Kaporaly. Ireo hamelona ny tantara, Solofo, Hery, Naina, Kaleba, Sahondra, Simonety, Hanitra ary Liliane. Zily Kaporaly. Fa hono hoa ry Noro e! Raha oviana moa vao teraka izany ity kisoantsika ity e? Tsa fantako any! Fa tsy ianao ve no nanoratra an'ilay izy tamin'ny taratasy kely e? Marina mafy raha hitako ny nisy an'izay taratasy kely izay, izay no nahatonga ahy nanontany an-droky. Io indray ilay matimaty arika a! Tetavo aloha! Tsy tsara hita intsony izany Nory a! Avelao moa aloha io zavatra ataonao io dia ndao andeha hitady azy e! Tsy tsara hita hoa izay fa lany andro amin'izay fotsiny eto antsika roa. Fa ny fitadidiako azy zao ohatraohatran'ny teo amin'ny voalohandoha septambra teo izy tamin'izay ngamba no nalefako tary amin'ny kisoa an-dRabary ka mety efa akaikikaiky ihany izany izany ny fahaterahan'ity kisoa ity raha izany ny izy. Dia manakory ny vola? Hisy vola atao inona ry Noro fa trano kisoa ro amboarina? Ilana vola ampiterahana ampiterahana ny oko. Ee, mamely sarakatsaha kely indray aloha ngamba zany fa ny tena maika zao dia tokony amboarina kely aloha ny trano zany hiterahana. Dia androko maka bozaka moa ako mandrafitra trano. Ka avelao moa aloha io zavatra manelingelina anao io. Ka ty koa anie zavatra important e! Maninona hoe important? Tena mampime mihitsy ity zily ity. Mampime androko maninona koa e! Rehefa tsy mahay miteny frantsay hoa dia ajanony. Mizesizesta nefa imezan'ny olona amin'izany. Ka hita fa important fiainantsika ity seho ity, inona ny hatsakandroko eo ary raha tsy vitako ity? Important fa tsy important important tena adaladala. Tsy voatononako ny en. Tsy nahita olona ohatr'izany indray aho aloha. Za ve dia ampime? Fa zany indray tsara aminao. Ampiana en zany le niteneniko teo dia import en. Mba menara vao miteny e! Ee, lany andro am zatra tsisy dikany. Ndeha handroko maka bozaka aloha. Ah, reraka aka. Aleo aloha mba haka aina kely. Ka raha teraka i kisoa. Iss, mbola tsy teraka io. Jereo ity sao efa midinadinaka tena manahy fa mety androany alina io. Ndana moa ianao maka vetivety e. Tena marina raha mbola nahitra vady ohatran'ny toro mahitsiny. Tsy azo irahana. Angaha kitaha-manta ro andrahoina hanina ato toa setroka hilahafaty olona. Ah, zay to efa mitsory aby ny ranon-deloko. Ko inona ro rariko an'izany fa adalan-droko ny androko fa efa niteny aho hoa hahazo aloha ny kitaha hoa. Fa anareo koa ve tsy mahalala hoe fahavaratra ny andro e? Ko izay indrindra no tokony ho i inona izy ity i Mailona. Ko za nga nitondra an'io kitaha io fa ataoko anareo? Androko ko ve moa toako manakavaly foana e, itony zanak'i Ramanakavaly. Anareo mihitsy ny kizitina ko. Ka iha kizitina? Nareo fa iha indray? Ee, misy vaovao mahafaly izay no nandehanako nody. Hoe manakory? Voay aloha varavarankely fa tena tsisy ifampiresahana izany, bongo mihitsy ny masoko. Angaha misy sakay izany? Ka misy anary an-trano ary moa aloha? Tena marina mafy raha tsy hamono ahy faty ilay setroka. Dia manakory aloha ity vaovao fa maika hihaino anay. Vaovao tsara be. Zao. Misy fiantsoana maramila ho'a ety amintsika. Vena. Atsana ny tany ho vena fa de savy aho de niteny azy hoe. Hoe manakory zany oa fandeha ny alina de soraty any ianareo hoe lizy anie ozy izy misy taona e de firy taona hoa de 18 sy hatramin'ny 52 de ozy izy ah hoe tonga de lany aho hoa fa 52 tonga de soraty any ny anarako hoa fa hoa efa ela hoa nanonofinofy mba ho miaramila. De manakory moa zany? Za ty ho teraka ny kisoa ho teraka de ilaozanao eto zany ah? Dry. Fa toa nivadika indray ity ka Anory. Androko mihitsy aza ny teny hoe raha mahita asa tsara mba handehanako avy eo indray ny hoe ny kiboko makatsy ny makaroa. Dia manakory izany loha eritrereto tsara a! Andraso aloha ary anontaniako prezida dia raha mety hitondrana vady bevoka any dia feriko androky. Fa hono aloha Zily a! Okory? Fa mba be karama ve ireny maramila ireny e? Tsa fantako akaiky anao ry fa ny ahy le hitana basy mitsy mahamay ahy zany sady manao aty ino ty le teny iny de ponga ndray combat ih ish ish. Nendroko zany fitiavan-tenako. Inona maha fitiavan-tena zany fa tia tanindrazana hiaro ny tanindrazana ny zanaka tsika arovako. Fa inona moa no tiako tenenina teo e? Ka iza ty hanasa ny lambanao any? Ny hahandro ny hanina anao? Alalo ary antariko tsara prezida e! De hita eo. Tonga prezida amle resaka. Ie le maramila zany. Humm Ie, e! tonga aho, vonona mihitsy aho. Ka atao mitondra sakaosy sady ty ianao? Ndry! Ka ny ahy ny sakaosy tonga de hoentiko za, vonona mandrakariva satria mba eritreretiko sahala barda zany ty. Mahatsikaiky ahy ty ianao. Fa ahoana? Tsa mbola mitondra sakaosy zany? Fa manakory ndray nga tsa misy? Mbola miray volana vao misy ny fitsarana fa fampandrenesana fotsiny nalefanay teto amin'ny fokontany. Eh eh, de alao zany zao prezda, alà sakaosy hijanona eto, de efa hitanao zany io hoe eo Razily any a, reservation zany a io a ino izy ity zany karazana famatim-barotra zany antsika miainaka e. Aa de efa miray volana zany tsika mihaona fa afaka mitondra ny sakaosinao mody ianao e. Raha fijery prezda ve aloha ahoana e, mba metimety ihany a. Ianao aloha hitako hoe mazoto e. Ie. Fa ianao ohatran'ny kelikely zany a. Sss! Aza ny hakelin'ny film jerena président fa ny hozatra ho entiny jerena ao ay! Ho hitantsika eo izany e! Mety tsy ho lany ianao raha izao paozinao izao aloha. Tanindrazana manahoana no tsy ho voaaro izao? Eny e, hitako hoe vonona fa le hangezanao ohatrany tsy ho lany ianao raha fijeriko an'izao hakelinao izao a! Antalio akaiky anao ry vadiko fa isan'andro aho efa ankoatra anao an-trano ao. Acrobatie, mandady amin'ny tany. Le angadina iny zany eritreretiko hoe tena basy be mihitsy, vonona aho prezida marina fa aza atao, aza ambanena aho prezida marina fa hanenenana ho an'io raha tsy voaro ny tanindrazana. Eny e, eritreritra ihany ny ahy zay fa tsy ho hitantsika eo ve rehefa tonga ny fotoana e. Sa ve sendra mba omena arivo aloha prezida de mba soratan'i prezida any ny anarako? Saingy anie zay mampiomehy ahy mihitsy ianao e. Aza mihezana prezida fa tena tiako an'le maramila marina. Eny e, irariana ianao mba ho afaka e. Ny Zay. voloko zao efa nataoko solasola hoe comato. He zany izy ko. Zay eo ihany prezida fa zao zany mba saika tena anontaniako anao tena matotra mahitsiny. Prezida any ohatran'ny tsa mino ahako. Mino aho e! Ee, hitanao fa le izy a, nahatantany an'zalahy aza ory le mpiambina vazaha reny zany, de zalahy toa ohatran'ny hoe mikarama valo alina, kanefa ty tsy hoe trano tokana no arovana fa ny tanindrazana ka mba tokotokony ohatrinona re hikarama prezida, ka anao koa manko nanontany azy zay ka miankina amizay zany ny andehananay roa. Hum, tsy azoko mihitsy ianao ity ry Zily. Eny e, tsy mena-tsiny ianao fa ohatran'ny mbola tsy dia fantatrao loatra ny momba an'ity atao hoe asa miaramila ity. Fa inona moa ilay asa maramila zany? Sokafy tsara ary ny sofinao fa dia hilaza aminao sy hitantara aminao momba an'izany hoe asa miaramila aho. Heta ary ny teninao Prezida. Ny asa maramila dia tsoriko aminao ry Zily fa fanompoam-pirenena. Fanompoam-pirenena. Hum, manompo firenena izany izany ianao an, manasoa ny tanindrazana. Dia avy izany ny Prezida zany inona ro hamelomako ny levo ho teraka eo raha raha aty ka tsisy karama. Ka ireny rehetra voaantso miaramila ireny tsisy mikarama ireny fa manompo firenena, manao fanompoan-tanindrazana. Firy volana zany ny fitsapana-pahaizana amin'izany? Ka izy io misy fiovaovany fa tamin'ny andro taloha zay izy io tô valo volana, misy herintaona, tsy haiko amin'izao. Ka rehefa vita zany le fitsapam-pahaizana de mandray karama amizay zany? De zay aloha tsy mazava amiko fa izy io ma tsy misy hoe manao fanompoana fotsiny de miala, misy tonga de manohy ny asa maha miaramila de misondrotra grade mankany mankany de arakaraky ny. Tsisy vatan-karama raikitra zany amin'azy ity? De zay aloha de sarotra amiko no hiteny hoe misy. Ary faharoa manarakarak'izay, teo moa aho niteny hoe andeha ilay roa ka tsy kalo koa zany izy efa ho bevoka be ho teraka zany. Dia ahoana, izy no dongy handeha izy sady izy koa hoe manompo tanindrazana dia mahandro sakafo sy manasa ny lambako izany, ataoko efa miara-miasa ilay roa. Dia mbola lazaiko aminao ihany fa fanompoana firenena zany an, dia tsoriko amin'i Zily fa dia tsy ilana vehivavy zany aloha raha ohatra ka handeha ianao an, dia ianao irery no mandeha aloha fa ny vadinao mijanona soamantsara aty an-tanàna. Dray prezida o! K'inona zany ho afaka ve amin'izany? Maty atoka kosa ary aho ndray sady efa manompo fotsiny ny vadiko koa mijanona mba mba ampio aho Eny e! prezida fa. Ka mazoto indray ve ianao izany sa manakory? Ah tena tena malahelo aho raha tsy lasa kanefa Ee. ka nor tsa mety raha vao tsy mandeha. Nor vadinao aloha tsisy hevitra ny handehanany e! Fa dia ianao miomàna raha ohatra ka vonona. Dia misaraka tsy fidiny izany ianay. Dia misaraka aloha nareo anatin'ny fotoana izay anaovanao an'izay asa miaramila izay. Amin'ity fanompoan-tanindrazana. Ie, efa lazaiko anao teo fa tsy mandray vola izany, tsy mitondra vady izany. Alà aloha iaraha-aminy an prezida, le sakaosy hajako ihany a. Ee, ho eto ny sakaosinao fa tsy maninona e. Io Raha koa ve misy dia tsy haka ilana prezida? dia eto ihany aho anontaniana raha ohatra misy zavatra ilanao fanontaniana ahako. Eny ary fa alà aloha hiala za fa miala tsiny fa ohatran'ny ohatran'ny deragile prezida aho zany. Humm fa na izany aza dia mamoy fo fa eritrereto izay teniko izay e. Inona moa izany le eritreretiko? Ah zay hoe mandeha ianao tsy mitondra vady sy tsy mikarama fa dia manao asa fanompoana firenena dia zay. Ah fa andeha prezida fa reseko lahatra vadiko fa mihaona tsika sy ianao ah. Mialy le basy tena aikaikai hitanao le Ary ngamba i ingahy Zily ty otrany efa nijery an'ireny film ireny no mahatonga anao. Ya tena iza ty le hitako tary am video an-dRamanana prezida le faraparany teo le manao fehiloha mena iny izy izy aloha lava volo fa tsy azo loatra I Rambo Rambo Rambao Rambo fa tsy Rambao Rambao zany mpihira I Zily ty hoa Iny tena mihitsy nalaiko tahaka. Ye zay zato izy fa mbola handray olona hafa koa ao ivelany ao fa manaraka tsika manao misimisy ndray e. Fa zao prezida raha vao lany eo a tofitifiriko ireny dahalo manafika ny tanànantsika ireny. Oh kara Zily zany tokoa ve? Ndry prezida aza arovako. Eny e mirary anao ho tonga amin'ny toerana ambony indrindra e. Zay Mba ho prezida reharehan'ity fokontanintsika veloma ity. de aho zao de mandeha mpividy basy kely ahikanao aloha mba hanaovako essai a. Eny e, na dia izany ara dia dinidiniho ihany fa mila fitandremana koa ange na ny fitazomana izany basy izany aza e. Haiko prezida fa aza matahotra anao a, veloma e. Eny ary e, eny Zily a. Tena misy vaovao dada a! Sady voavolona tsy ela dada. Fa inn izany? Fa misy inona? Tonia tsara aloha dada a! Dada ataoko tsy dia misy tâche eo intsony e! Any ô! Fa vaovao tsara aloha ve sa inn ity ho lazaina Tena hoe mety vaovao ity? tsara, mahafaly, mahaliana ary mampientanentana dada a! Ie ka teneno aho ref zay ko! Zao Aza dada mampiandry ela ie! Ie! Hitsara maramila aho! Hitsara miaramila? Ie! Hay tokoa, izay tokoa efa henoko izay ety amin'ny faritra misy antsika. Dia okory, inona no vaovao mahafaly amin'izany? Ah tonga dia niteny amin'ny prezida hoe aho ala an'io. Orzily a! Inona no mahafinaritra amin'izany a? Ny olona ary anao izay tsy hahalaniko i Zily indray no tonga dia hiditra amin'izany? Nga zany hiasa moramora? Eyeyeye tena tiako dada efa ela nanofy nanao inona ty ilay kilalao ilay kinafinafina Manao ish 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 taloha. Aha. Batrol. Aza manao sain-jaza ohatr'izany ry Zily a! Dia ho atao aiza ity ankohonana kely? Za efa nifampiresaka ilay roa fa zay indrindra zao no andehanako aty amin'i dada aloha zany mba mba hiteny amin'i mama hoe mba miandriandry ankianao zany izy satria aho tsy maintsy handeha. Ny fahateranay ary ity efa tsy hita izay hanaovana azy koa mbola hiampy an'izany koa. Aa aza miditra amin'izany, teneno raha mety mba teneno prezida de atao izay tsy hahalany an'i Zily fa tsy mety izany. Ka efa nandeha izany ny fandraisana anarana dia efa nialy lohan'ny laharana any ny anarako. Inona ary ity nataon'ilay kely ity? Dia dada tena tiako maramila. Aza manao an'izany fa asa tsy moramora izany sady ny vady ho teraka ny iza no hikarakara ny fambolena sy fiompianareo. Miverina avy any aho dada tonga dia mitondra maramila be dia be ah. Manampy anah mikarakara ny tanànako ah olona hanompo ny tanindrazana ko no hikarakara ny tanànako tsy hisy. Dia dia inona izany izao ny ataonareo inona rahalahy sy zily dia iza no hanampy an'i Nory ao izy? Zany hoe efa nifampiresaka tamin'ny président ihany aho zany fa vao dinihana zany raha ohatra ka afaka manompo tanindrazana kosa i Nory dia izy ne ho entiko raha ohatra ka mety zany e! Tsy misy an'izany ry lekely ty a! Fa nanakory? Tsy misy miaramila mitondra vady zany! Ko areko hoe Mandeha avadiko. re, ka mijanona aty an-tanàna izy ko, k'izay no ataoko hoe aza mandeha amin'izany hoa. Ka dada zao tsy mety mandray azy, ka rehefa ohatra zany alina dia efa mijanona rereo aloha zany dia manompo tanindrazana e! He, tsa mbola nahita olona ohatran'le zily kely ty aho marina. Fa inona no mampazoto an'i zily handeha ho any e? Tena itiavako ahy aloha dada zany le mitana basy a! Tadadako tena tiako raha vao tonga any aho hoentiko aty le basy de asaiko mba raisin'i dada kely fotsiny. Ehe, aza miteniteny foana fa basy mipoaka mamono mahafaty iny ko iny koa atao kilalao. K'gaha moa kilalao fa mba anona zany e, inona ty le otran'le film jereko, commando eh, anana zanaka commando Aza de dada. misain-jaza ry zily a! Tsy hitan'i dada ny paoziko de efa mba commando. Ee. Za zao raha tonga nanao an'ity gilet kely ity, jeren'i dada. Ity kely sandry kely io koa ro entina manao miaramila any. Ka io zany hoe hangezana hoe rehefa tonga any hoe io? Dia inona no maha ngeza an'io inona? Ô ry zalahy hoe ohatran'ny misy fanafody omena hoe? Zavatra tsy hita akory izany fa aza mirediredy. Aleo mijanona ety an-tanàna ihany fa aza mandehandeha foana any. Ah dada andeha latsaha-tsofinao rano aza. Inona ary ity ataon'ilay kely ity? Allo maramila! Eh eh, dia izay ataon'lah zany letsy ry zily kely fa dia tsy hitako izay ho tenenina amin'izany a! Ty ny hira apetrako ho an'i dada zany rehefa tsotrovin'i dada rano a! Andeha aloha raharaha maramila ny tenako! Hay! Manaikitra indray! Hay! Tena marary k'izany izany, aoka akia mba koseho kely ny lamosiko a! Tena efa akaiky izany efa aiza ihany ary Rasazy? Tena marary aho! Ndana aloha jereo izy ka! Ka efa nantsoin'ny ankizy ihany izy nefa mbola tsy tonga ihany hatramin'izao. Hay! Marary akia! Hay, mafy mihitsy izao. Ka ohatran'izao daholo ny atin'ny vehivavy rehetra akia. Dia mbola ho ela be ve? Arakaraka ny any oko. Hay, tena miha marary be. Halako ery nky izany a. Mbola tsy tena marary aza izao fa aza kivy Ka izany miha re. manaikitra ihany nge, tsy zakako intsony. Hay, mijaly aho izany. Hay. Tsy maninona izany io a. Hay mama a! Maty aho mama a! Angony daholo ny Zay herin-dry. aho vao ho faty, zay aho vao Aza ho faty. miteniteny eo a. Andriamanitra ô vonjeo aho. Zily a! Hay tena marary be aho izany. Aza dia miresaka loatra fa manjary lany ny Takizay herin-dry. akia tsy nalefako tany Zily a, tena mijaly aho. Tsy Andriamanitra ô. ampoizin'inona izany. Zily a! Mafy ahy izany Andriamanitra ô. Aiza ihany koa Andana aty akia ry tsolo zaza. a! Tena zay aho vao tena ho faty ngambany. Raha nampoiziko ohatr'izao ky niteraka tsy niteraka zany aho. Aza miteniteny foana Ndry moa e. koa tsy mba miteny hoe ohatr'izao le miteraka Ka zao daholo hoa ny an'ny vehivavy Mafy rehetra. mihitsy zany Andriamanitra. Ka jereo aloha rasazy. Efa lasa nijeren'ny ankizy any izy hoa fa zao fotsiny a. Angony daholo ny herin-dry retraretra. Hery inona ko za efa tsy manana hery tsony Fa raha rehefa vao be marary be resaka eo loatra. ndry a. Dia memy marary ihany io. Rasazy a! Atsoloky izy a! Aza be teny hoa fa manjary lasa reraka be. Hay tena marary be tsy zakako intsony alatsako eto a! Hay. Dia vonoin-dry eo ny zazakely? Tsy rarako izany. Oay, iny Rasazy fa aiza daholo ilay lamban-jaza? Tena marina raha mba hitako izany fa zily any nampirina azy. Nefa jereo atsy, jereo atsy anaty sary nakarina atsy loha. Hay. Okaloko ary hoe jereo Any koa. anandrify efa marary aho. Humm, ohatran'ny tsisy ato ka. Jereo tsara akia. Tokony mba efa nomaninareo mialoha anie izany e. Marina raha misy an'izany ato. Sao dia mba toerana hafa nasianareo azy aloha e. Ndry koa mikitakita ny olona efa marary ko. Jereo. Ka nareo tsy vonona mihitsy ko. Kizitim-belona ery ny olona eto efa marary mafy dia mafy. Za ndray zao no hanina sahaza eo rehefa avy eo. Hay! Hay! Marary aho. Hay! Hita ve e? Drabo any ato! Tsisy an'izany ato fa lambam-pandriana daholo reto. Ka toko izay lambam-pandriana izay. Andriamanitro ô! Fa toko andraisana ny zazakely fa inona indray? Fa nareo tony ve olona adala e? Tony koa anara mba zoka mikitakita ohatran'ireny iny indray. Aiza ary izao ny akanjon'ny zazakely sy ny sisa? Raiso amin'ilay lamba fotsy ny fahaizana ahitana an'izany. Dia inona ny akanjony? Mbola vao hividy eny amin'ny fripy tsika fa inona ary Fa anareo tony ve olona maninona e? Aza kotabaina moa fa efa marary e! Halako ery. Ka nareo mandreraka ko. Tena henjana kay ty maramila ko. Lozako marina. Raha nampoiziko taky ty tsa nandeha fa nihaino teny dada ihany. Hay rangaha ty no tena henjana. Ny ahy zany lohaliko tena marary mafy mihitsy ay. Amin'io ny hanina hohanina sahala hiantsaka ve rangaha ty. Tena reraka aho zany. Jeretika. Marina koa. Jeretika. Yes chef. Mifoha teo rangaha haingana. Fa hono aho chef fa nga moa tsy fatoriana zao chef fa 12 alina aho zao chef. Jeretika. Yes chef. Ambany. Yes chef Fanontaniana chef, nga misy mpangalatra chef no mifoha amin'ny alina sa hivoaka alina tsika chef? Paopy rangaha haingana. 50. Paopy jirama ve zany chef sa inona zany chef? Aza manany any! Tsy manany any chef fa tsy fantatro le paopy fa ny anay tsisy paopy fa lavadrano no atsakana. Fa firy volana zay ny tato ah ambany le ty a! Eny chef, eny chef. Alefa! Haingana! Dia ahoana chef? 50! Tsangana teo amin'izay! Voatelo amin'izay sefo. Tsangana teo amin'izay. Joro mahitsy tsara. Eny sefo. Rehefa aty amin'ny miaramila. Eny tompoko. Tsy mila be famaliana. Eny sefo tompoko. Tsy ilaina miteniteny ohatr'izany. Eny tompoko. Ndao manaraka haingana. Ho aisintsika tompoko. Efa hoe tsy be teniteny. Tompoko. Tsoraka eo ialahy. Tsoraka aiza tompoko? Amin'io ranom-potaka io. Sera dia tsara ary sefo a. Inona no teneniko teo? Amin'io ranom-potaka io. Hay! Alefa ary, haingana. Dia arery ve sefo ny mankao? Elah rery, haingana, alefa. Tsy le hoe sefo mahatsona aby zalahy, zalahy zay matory aby. Alefa hoa haingana. Raha tsy dia mbola hita mafimafy noho izany, ataoko mandra-pahamarain'ny andro ialahy ao anatin'io ranom-potaka io raha be famaliana ao a! Heno aly vonona fa raha rery ohatran'ny ao fa ampiako sefo aho manaitra zalahy. Alefa letia a! Miditra ialahy haingana. Aza atosika mafy sefo a! De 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 tonga ve de amizao akanjo zao ve sefo? Tsy esorina ny akanjo. Andriamanitro. De mirotsaka moramora aho sefo fa sao de misy voay ao a! Miditra anatinatiny. Mangatsiaka be sefo a! Sefo! Sefo a! Tsy miala eo ialahy a! A! Tsy miala eo ialahy mandra-piveriko eo. Normalako anao zany mitafy bodofotsy miteny romborombify lalako atao raha sefo ato anaty rap. Tsy miteniteny eo letia e! Malahelo ny vadiko aho sefo fa izy no matory eo fona aho sefo fa tsara anao intsony e! Tsara anao maramila intsony aho lala sefo a! Malahelo ny vadiko aho a! Mody aho a! Mody aho lala sefo a! Mody aho e! Fa ahoana no nahatonga anao nody e? Dry, za koa ve dia hagaga lorilory a! Fa nga moa mahazo mody ny miaramila? Izy zany aloha tena marina zany tsy mahazo mody e! Fa zany hoe. Hitana sefo tena kotrana be aho zany de otrany barareradraraka zay aho doza izy e, ndana aloha mody ka aloha izy mody kely vetivety drodro andro ingahy de miverina ndray de za zany efa te hiverina sady fa malina ny any am miaramila. De ahoana aloha zany maramila e? Gaga mihitsy aloha ny atao razalahy anao maramila fa tsy ampy ahy mihitsy le maramila. Tena tsisy dikany kay ty izy. Ko maninona maratra aby ny tongotra? Ty ve? Hehe! I sendra nizandrana kely zay de nianjera de tsy. Ny andrina jere, ny loha maratra daholo, kika daholo. Tafintohana de nianjera. Enao ty me kely tena ohatran'ny taolana. Io ara ozy Rasefo hoe tena io mihitsy ny lala hono maivamaivana mipitipitika miaraka am basy. Inona moa zay fa manafina ty anao e! Inona koa raha nafenaka an'izany raha tsy tratra ve tsy haody aho fa tena tena gaga aby zalahy maramila ao misy an'le ngeza ngeza zay ty ka mba hoa zany golata zany hoa ozy aho fa zalahy pehako indray mandeha izy tonga de tany anaty ranom-potaka hoa izy nampanaovako lomano tao anaty ranom-potaka akia anao ary tsy maivana le maramila hoa. De efa nitazona basy zany? Mbola tsy tena mena zany fa mbola vao ozy rasefo hoe kasikasio fotsiny aloha fofompofony. Aa. Fa sao hoe de mbola tsy mahay tsara zany fa rehefa tena mahay tsara hoe vao mena basy zany de amizay ozy a adala entina any vady aman-janaka zany le basy hiarovana ny tontolo iainana. Tsy azoko mihitsy izany zavatra resahanao izany. Fa zao, soa ihany aloha ianao fa tonga, dia Ie. ndao aloha mba sasao ireo lamban-jaza-ntsika ireo. Zay indray le loka. Sao dia herinoko fa mbola le Gilles taloha ary ty fa efa maramila ty. Io moa sasao vetivety. Taiza nisy maramila nanasa lamban-jaza? Ka za mbola tsy mahazo mikitika lamba fa le olona mbola vao mifana ve dia ampanasana lamba e? Ka za koa tsy mahazo mikitika rano ozy rasefo. Lazaiko anao tsara fa misy an'izany merdma zany an, za tsy fantatry ny ety ivelany zany fa maramila ihany mahay an'izany. Dia le izy a, sendra sefo Roboka ao anaty ranom-potaka fa za tsy tsy manao an'izany ako, za zavatra ze tiako atao e! Zalahy no miroboka ao. Fa hono hoa aloha e! Ie. Enao ve aloha mba nalahelo anay mianaka e? Tena nalahelo anao aho ndray alina zay fa nanonofy aho tamin'izay, nanonofy ahako de sendra niteny tamin'i Rasefo aho tamin'izay satria Rasefo zany takaikiko teo zany izy de hozy izy zay hoe fa inona zany ataon'lah zany ity ry Zily lehibe hozy izy, za moa zany ataony hoe zily lehibe zany, de izy zany ataoko hoe chef be zany, de hozy izy za hoe tena nanonofy anao re aho fa izy ngamba hoa teraka kinanjo kay tamin'le anao nentin-jaza. Eh, mafy ahy ny nahazo ahy teto Hay koa e! Sady nalahelo be anao koa aho. Hay, aza matahotra fa raha vao vita hoe ny merde anay zany an, de mahazo trano anay an, de afaka mitondra vady aman-janaka, de Eny e, Rasefo aloha nampanantena zavatra betsaka e! Tena marina ve? Ie, fa Hay tsara miadana any, kosa. miadana, tena tsara le maramila, ny hanina anao mihinana ze lany, ny anao amin'ny alina matory tsara, fa zay fotsiny ny anarana zany, zay mierdma zay zany no ianarana tsara zany zay. Mbô tsy mahita ary ve prezida zany sa tena tsy mahafantatra ahy mihitsy e? Mety tsy fantany intsony kah manko, taloha koa moa zavatra nirovirovy tany ny akany teto tanàna fa zao aho efa miaraka any tenue de combat hay intsony ny ahafantarany ahy. Alà aloha antsoiko mahitsy fa ohatran'ny tena sady iray lalana miatsinanana izy izany. Prezida! Prezida! Manahoana Prezida? Aa! I Zily ve ty e? Hotry! Hay tena izy! Tena i Zily eh! Maramila Zily? Ie! Ahoana Razily a? Salama Prezida! Ary Prezida ve tsy mahafantatra ahy? Za le teo alohanao teo de ni-depasser anao de ohatran'ny tena tsy hitanao e! Ka eto aho vao maminavina hoe i Zily ve ty sa tsy izy? Ary aza vinavinana fa tena izy! Tena izy Mbola marina mijery e! ny Prezida azy! Aa! Izy aloha mbola Tena. tsisy an'ny alina eto fa mbola vao tenue de combat za tony anaovana itony. Eny e, tonga soa aloha zany aloha e! Ie, ka Nga moa hody. zany tonga soa fa fa ndeha hody? Ndeha hody, de hody aia? Ndry! Hamonjy ny tobin'ny maramila! Dia ahoana izy izao? Manakory izany hoe maramila izany? Prezida ve aloha miray lalana amiko sa misy dia ombana hafa? Izany hoe ianao atsinanana aty? Ie. Izany hoe misy olona ho antsoina izay omena convocation fa ry zalahy quartier mobile koa tsy hahita eto dia tsy maintsy ary manatitra an'ilay convocation any. Ze raha eny Ie. e, dia alao dia efa miara-miantsinana izany tsika menaka. Lalana izany tsika ko. Aa. Fa le any amin'ny maramila izany tena tsy arakaraky ny neritreretana azy mihitsy prezida. Nanakory e? Vao tonga tany herinandro fotsiny aho a dia nantsoin'le sefo hoe Zily lehibe. Aa, miala tsiny ohatran'ny hoe mea a. Tena tokony hime mihitsy prezida, fifaliana ny ahitanao azy eo. Zao mantsy, A? ino Zily nge a, eny ataoko hoe maramila Zily e. Ie, Maramila Zily nge a. zany mihitsy koa izy ka. Zily lehibe koa moa. Zily lehibe any adala zany. Zao saika anontaniako an'i Zily e. A? Zily nilaza hoe Zily lehibe. A? Nefa Zily ty sady lany ro lasa mainty kely. A? Ohatrany misy maratra koa ny sandry tanana, ny soroka sy A? ny Ny andrina koa rehetra misy rehetra. ty koa ka tsy hitan'ny prezida ty. Nga de lazaina tsony fa de efa hitako zany hoe vay akalina avy eo afeniny. Ka zao mahatonga andre prezida tena mianatra ny Rambo zany ianay any. Ary tena hanao commando mihitsy zany ianay, tena ho fanina zany ianay hanao commando e. De le izy zany misy an'izay atao ho merdement zay. Hum, eh. Fa raha prezida tratran'izay merdement Eny zay efa hoa nanjo tonga anay de ihany miala ireny. maha prezida fokontany anao anao fa za tonga de ozy le chefinay hoe tena mety amin'se le izy ary io kelikely io ozy izy mahazaka basy tsara se amin'io ozy izy. Vao mitifitra eo tonga de mipitika ny bala. Ny bala ve tsy hipitika fa ny kongy, misy kongy ary ny Ka basy le izy kely zany e. tena zay mihitsy lazainy hoe le inona le ngeda be le ohatran'le ngeda be zany le tazomiko. Eny efa Bizo, bizo, bizoka sa Bazooka eh, zay izy e, bazooka, ay eny ay e, haiko ny anarany eny e. bazooka zay. Nampitazoniny an'izay aho fa somary mifoletaka kely aho tsy tian'le izy. Hoy izy i chefinay hoe eo mihitsy le ty mety hozy izy fa tonga de kendreo amin'izay a. Kay zany le izy ilaina olona kelikely ohatranay mihitsy de somary tsindriny midina. De efa tena nitifitra tamin'izay zany Zily. Le izy zany zao prezida efa hofaranako ny resaka. Hum. Fa tena mahagaga ahy ny hahatonga zalahy matahotra maramila. Fa tena tsara le maramila prezida, tsara. Mety aminao mihitsy zany le miaramila. Tena mety fa rehefa miteraka prezida no any na zafiakelin'ny prezida alefaso hanao maramila fa tena miadana. Zay. Eny ary moa fa de. Anao zany hivily amin'ity trano avaratra? Eto ary ho mivily fa io tsy misy le trano aterako vocation. Eny ary e! Ah fa za angamba mbola hizotra miatsinanana moramora. Sady asiako hazakazaka kely angamba se misaraka amin'ny prezida eto ahako. De mahavita soa zany e! Misaotra betsaka prezida dia fa mandalondalo ato tanàna ihany aho jerijery an'i prezida. Eny ary e! Eny. Aiza? Dia hamonjy kako, ho aiza moa izy? Esory ny akanjo. Fa iza aloha no miteny zany izy e? Za ve tsy fantany ingahy, esory le akanjo fa aza be fanontaniana. Fa rangahy angaha zany mbola anisan'le ampanaovana merdement lay sa inona zany le ataon-drangahy aty Aza be mangina aty? fanontaniana hoa, avoakay daholo ny vola napaosy any de apetrao ny vatsy de avoakay eo avelany eo de esory ny akanjo. De mampitaraina ingahy fa zily lehibe ty manoloana ingahy ty. Na zily lehibe na zily kely tsy fantako zany fa esory le akanjo ô! Zily maramila hoa le ty a! Inona ity? Hay! Tena midaroka! Mbola mitady? Maty mamamalina ma. Esory le akanjo hoa! Esory moramora fotsiny fa sao de mbola miampy eo le daroka. Fa anao moa zany zanaky avy eo Aza be an-tanàna? fan, io fandroa fa be fanontaniana. Andeha asiana mafy no atao moramora Esory le ihany. akanjo ary hoa! Tsy ny akanjo miaramila fa ataonao inona? Tsy fantako zany akanjo miaramila iny na akanjon'inona fa esory fotsiny. Karaha bedina sefo ah dia ao koa. Aleo hoany. Esory fotsiny ny akanjo dia avoakay vola dia apetrao le vatsy dia Sa anareo mba mandeha. tenao vavahady ary zany dia teneno hoe lasanao le akanjo. Aa. Sady teny sa potiranao. Mbola mitady ve enao e? Aa, ok'izay. Esory ary le akanjo. Aza efa maharary tsy mbola nitady inona koa rangaha ty ah. Aza miteny intsony. Esory Dia manao moramora sagy ratsy fotsiny. rangaha fa tsy tena mitsatoka aza zany tsy atsatoko anao an-kibo Aza zany. mbola Jereo. ataoko ataoko eo miteny io fa miteny fa ataovy milamina fotsiny. Inona Esory moa zany milamina. zany tena ty. An, tsy lany fotoana aminao eto aho fa esory milamina fotsiny le izy agny an. Iza moa zany Aiza nianaranao andeha? ary Ramantanina sefo dia ataoko hoe lasa nianina hoa le akanjo zany fa io tsy hoe tsaha manana. Mangina hoa fa. Aiza andeha tsatoka mafy fa. Esory le akanjo fotsiny dia aza mimenomenona intsony fa mandreraka be. Efa raha kely e sisa mikirina ao anaty koa dia trobaranao indray dia very eo aby. Iny e, ty fa ty fa be famaliana mihitsy. Iny le akanjo zalahy a, andeha e. Iny. Nany, Ali. Oka, oka, fa fa mandady any aho zany. Ahoana izao ry Zily e? Atrika chef. Ahoana ity short fotsiny ity? Mihazakazaka sefo. Nankaiza ny akanjo? Meko olona sefo. Avereno indray mandeha. Naninona? Meko olona sefo fa ay! Fa maninona amen'olona ny tenue de combat? Tsy rariny sefo ny meko azy. Mba fantatr'ialahy moa ry Zily e! Ye sefo. Fa iny akanjo iny dia sarobidy noho ialahy iny. Nga sefo? Misy valeur-ny noho ialahy iny akanjo iny. Ka ny eritreritro sefo hoe fanompoan-tanindrazana no namindreko azy. Mandohalika aloha ialahy haingana. Tonga dia eto ve sefo? Eo amin'ny vato eo mandohalika. Eny sefo. Raha vao tsy mahazo akanjo ialahy manomboka harariva dia mahita raharaha. Heno izay! Eny sefo. Atao izay azahoana an'izay akanjo izay haingana. Dia tsy maintsy mitovy an'io ve sefo? Tsy maintsy! Izany hoe tsy atao mafy sefo sa sao dia hery zalahy retsy a! Fa ahoana e? Le izy ato tena lasa zalahy mihitsy ka tsy ary azoko izany intsony. Zazakely ve fieritreretan'lah e? Aa raha sefo aza le tananova zalahy tany tena nalahelo sefo nitaha zalahy ny ahy sefo. Tsy misy an'izany fa tsy maintsy miverina eto ny akanjo, zay ny hany fantatro. Ka raha tahaka an'izay mpanendaka izay sefo a. Tsy misy an'izany le ty fa namidin'lah ny akanjo a. Sanatria sefo a. Tena tiako le akanjona maramila, tsara amidiko iny. Fa ny tany ateretany sefo ty vonto ty. Daroka indray mandeha sady torana aho a. Aa lasa ialahy, miverina eto rariva tsy maintsy mitondra tenue de combat, mazava? Yes sefo. Tena nahay tonga kosa tsika a! Jeren-dry. Miala any ny kil. Kavia ety lony. Elah ange izany e! Za ve zany antsoinao zany sa misy olona ao arenako e? Elah mihitsy izany e! Za? Mba tairo sigara any aloha rangaha. Fa hono hoa aloha manao inona eto harivariva na roaroa? Sa miandry olona? Alina zao rankizy efa valas ary maramela matahatra mandalo amin'ity lalana tiako nareo roa jojoro ety. Ka ianao mihitsy nge no nandrasana eto e. Fa akory aterina koa degà nareo sa misy Ka fahetaka. efa hoe vidiano sigara aloha zay. Angaha mihamely sigara? Tsa misy sigara ty amiko. Omeo vola ary hividianana e. Ka aza zao tsa manam-bola fa aza ondrana sefo nitady akanjo nitazana tamin'ny maraina dia alina ihany vao mody. Olona ohatr'izao ve dia tsy hanam-bola? Ee dia miangatra ny roky. Atoko mbola vao manao fanompoan-tanindrazana. Tsisy idiranay zany fa omeo vola any aloha e. Fa nareo ve rankizy tsa teneko a. Za aza zao saika mila hevitra aminareo hoe sendra nareo mba mahita tenue de combat fa tena henjana be any aho voasazy any aho miditra ao amin'ny car vao tsy hitako izay. Ela be zany fa vola no tadiavinay fa sao dia savoritahana eo. Maninona? Zalao rangaha savana a. Fa inona koa no savanareo fa nareo koa ve karaha Ao mahita samy sefo e? misava am-paosiny eo tsika sy ndry hisava azy. Mipetraha Ambony ny tsara. tanana. Zily lehibe ty manana Ambony anareo ny ty a! tanana. Tsy Tsy te raharahanay katala izany e! vehivavy a! Ndao rangaha Tena tonga marina. amboarina any io a! Eh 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 eh. Sitaro any! Toa sady dia mifelaka ny rambon'amalona fa ako gadra akory. Etsoko vonjeo anareo. Io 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 ry kala a! Fa inona tena tadiavinareo e? Inona inona? Tony akanjon'ity tony ny ilainay a! Kiraro ireny, esory daholo! Naloha re toko teo tena marina zany Tsy ilaina miantsoantso eo. Kilaoty sisa ho entin'ity mody any. Mitabataba eo nareo tsy boranay ny antsy eo e. Misola ary aho fa Haingankaingana. Efa esoriko moramora ary reto. Mahalakilaky hoa. Ka ako matahotra le antsinareo ko. Esory latahatra aloha le antso fa matahotra aho. Eo te hitonatonana tsisy vola aty. Dia inona izany sisa no entiko mody any Tsy raharahanay an-drasefo? izany e! Haingankaingana. Teneniko amin-drasefo ianareo rehefa tonga any aho. Vonjeo e! Vonjeo e! Dia inona loatra re Andriamanitra ty nahazo ahy? Tena marina. Voaendaka ndraika mandeha koa aho zany ty. Tena henjana ilay vehivavy ety an-drenivohitra ka! Sady matanjaka. Fa i ary ireny e! Zanak'izy ity manodidina ity ary ireny. Eish, ny hihaonana amin-dRasefo izao no tena raharaha. Loza ity manjo Andriamanitra. Ty short kely indray zany zao nentina miditra ao am-ka. Lasany hatramin'ny kiraro ny fanjakana. Inona re ny ataoko Andriamanitra e? Tsara angaha dia tsy ho any fa dia hitsoaka aho. Teneniko ka anao ry hoe tena ndroasin-dRasefo aho aho. Kanefa raha hijery an-dRasefo indray dia rokory. Hay raha hitarika an'olona tenue de combat any an-tanàna any. Lamban-jaza aza manahirana azy. Alà rangahy dia andrasako eto am-vavahady Rasefo aloha. Izay ataony eo ataoko, ako azy efa voaendaka tiako. Dia izy nefa ve zao dia io ne vehivavy no nanendaka ahy. Fa dia nanakory koa ary tsy nipetahako le vehivavy ty. Mafy ty mahazo ahy. Fa dia nidik'izo aty maramila manakory koa ary ahy. Makatsy aho voaendaka, makaroa aho voapoka. Halalo io Randrasefo fa raha tena masiaka be amiko izy dia mitolika amiko ny marina hoe aho aho tsy hanao maramila intsony. Amidiko ny tany ketsa hoa aloavako ny vidin'akanjonareo. Allah eo aminy aho fa mafy loatra ny mahazo ahy. Fa ahoana izao ry Zily a? An? Alina be vao miverina a! Amin'izay tsy mitondra akanjo indray? Mafy mihitsy ny mahazo ahy sefo a! Fa misy inona e? Tsy be ranomaso ohatr'izany, miaramila tsy mitomany. Jerentsika! Ary mitsaka tsara. Sefo a, tsy ahitako le akanjo de le tiatiako aza nisy naka ndray. Fa ahoana? Nendahany le olona anakiroa zay ndray a. Tssy! Tony tena anarany fotsiny ny miaramila. Ka nisy ny sefo vehivavy ngeza be anakiroa izy. Mikentaina indray mandeha any tsy afa-kiofoka ohatran'ny gisa. Heverin'lah fa ketrina ve izay dia amidin'lah amin'izao zavatra tsy misy rehetra izao e? Sefo a! Haingana elah aloha haingana mandro aloha elah. Sefo a! Mangatsiaka any a! Mandro elah haingana aloha tonga dia mitsoraka, alefa! Tsy be ranomaso eo ity e! Mafy loatra ny mahazo ahy sefo a! Mangina e! Sefo a! Aleo aho sefo hody a! Sefo a! Miroboka tsara lty e! Lohan'lah sisa mitranga. Misempotra sefo any mitomany. Mivoaha atao elah, haingana. Ary tsy mangovingovitra ohatr'izany e! Ss! Mahatsiravina anadahin-drenilahy angaha ity hitsitsitsy an'lah eto? Fona sefo a! Dia mandady elah manda manatona eto alohako eto, mandady, mandady! Ye sefo. Zao a! Efa niteny tamin'lah fa misy valeur noho elah ireny akanjo ireny. Ye sefo. Mbola narian'lah fanindroany indray. Migadra elah zao. Migadra elah. Tsy fidiny ianao aloha sefo no nahavery azy. Ny fanjakana le ty tsy mahalala an'izany na fidiny na tsy fidiny a. Andao haingana. Dia mandady ohatr'izao foana ve sefo manaraka anao? Mandady foana elah haingana e. Mafy izany sefo marina mafy. Ary malakilaky le ty a. Sefo marary. Dia hono hoa sefo. Inona? Asa efa tsa mbola nihinam-bary atoandro nihinam-bary hariva dia ahoana zany sakafoko? Daka impiry ny tian'lah? An? Zay sakafon'lah zay? Daka impiry? Firy ny havoky an'lah? Aa na ray aza tsy ary asiana. Aa daka impiry e? Na ray aza tsy ary asiana. Mahavoky ana dia tsisy aza. Vary sy laoka anie tadiaviko sefo a. Noana be aho tena noana. Ny kankana tena mangaroka sefo. Ka rehefa tsy mila daka ialahy dia totondry izany. Aiza? Aiza ny asiana ny totondry? Ny tarehan'lah sa ny kibon'lah? Sa misy asiana sefo a! Mifona sefo a! Ka tsy ilaiko mangatangataka eo rehefa izany e! Fa sefo a! Inona indray? Raha tany ity ka maty an'izao aho dia aleo mba vavolombelona fa tena nanompo ny tanindrazana ahako ihany a! Mirediredy. Mba lazao vady aman-janako izay sefo. Mafy loatra ny mahazo azy. Andao letsy fa tsy mirediredy eo ah. Dia izay sy izay no nandroa tany Nory a! Fa tena jaly aho tany fa arabao aho aloha tsy maty fo aman'aina. He, misaotra an'Andriamanitra aloha ianao tsy naninona izany fa raha ny fahazoako azy nge izany nandositra ianao e! Izay mahitsy ny kala fa zao a! Aza tetena zany amin'ny manodidina na prezida aza fa afa-baraka antsika fa raha miteny ny olona dia atao hoe nahavita fahampoan-tanindrazana izy hoe a! Dia nahafitrika tamin'ny fanjakana dia nalefa Io nony aza. indray ny anao, boaboako ihany ny mahavoa anao. Tsa hoe boaka fa mahamenatra zany hoe nanao maramila nefa tsy nahatontosa. Ka Tena iza mba moa no hiteny lehilahy ihany. an'izany? Tsisy hiteny an'izany eo. Mahamenatra ety amin'ny fiarahamonina. Amiko fa mbola tena mba geste hoe vita fanompoa maramila hoa dia tonga dia hiakatra ambonimbony aho kinanjo kay aho zany nitsoaka. Dia hono hoa, dia aiza aloha ity vola mba nentinao tany e? Ka ako aza nitsoaka haka vola any e! Tonga aty migadra. Andriamanitra ô! Alà aloha fa hitady asa mangingina aho milomokaloky. Zazakely koa tsy avelako hitaraina zany fa za aloha tsy maintsy tafavoaka aho fiainana. Mba asehoko an-dRasefo hoe tsy atao maramila ihany ny fiainana. Shh, zany foana ny anao fampanantenana poakaty foana. Fa zao a, raha tonga aty Rasefo, tonga de merde-ma le metsika azy. Shh, tsalotsalo. Azonao zany? Ambany! Mandady! Ko raha tsy adala anao izy ko. Tsika roa miara-miteny, avereno aloha. Ambany! Avereno! Avereno! Alefaso hianao re! Tsy mahavita an'izany aho Zily a! Eh Nory a! Izany. Nory a! Andraso e! Hay Dada! Hay ianareo! Mandroso Dada! Ie! Akombona amin'izay dia vava va iny Dada? Ka! Edry! Ary kay ary kay ve Zily ato e? Mandreo Dada! Salama tsara! Ie! Ka nanakory? To to tonga! Vita ny fampitandrazana. Hi! Vita sady ary nalaky izany ko! Zavatra zalaza nalahelo mihitsy ny elako taiko. Ie ka manakory ho ty fanompoan-tanindrazana. Tena mahafinaritra dada a! Mahafinaritra. Aho zao lasa inona moa ty filaza azy? Vita zany mierdma zany de efa manana anle tsipika kely zay aho eto fa mbola tadidio tsara na sefo zany le anarana zany e! Fa mibaikobaiko zay aho ko ny tena asako zany zao. Efa sefo zany zao zily. Ie, dada zao vao niditra eo dia nampianatra an'i Nikanor mba baiko hoe ambany, ambony, ambany, zay zany ny teniko azy teo. Ka henoko tokoa, inona ary ity ambany, ambony, ambany, ambony resahanareo roa ato? Za zany ny fibaikoana zany raha ohatra hoe miakatra ambonimbony zany aloha voalohany aa. Ie, dia tonga soa zany Zily a! Dia tena mahafinaritra dada mifankahita soamatsara fa tena tsara le izy e! Dia mbola miverina moa zany sa tsy miverina intsony? Zany hoe za zany afaka tsy miverina intsony zany fa efa maramila za zao. Dia inona moa e, misy grade moa izany izao Zily? Eny e, misy grade zay hoa, zay lazaiko an'i Dada zay zany fa mbola atoriko tsara Rasefo zany lizy zany fa lizy zany mbola tsy nomeny anah zany lizy ozy hoe efa mipetaka any tsy any eritreritra lizy ozy izy. Hay! Aa. Ary anakory ity basy le hoe ho lalaovina ny basy? Aa io ndray zany raha vao misy zany manafika zany ny firenena zany dia Efa antsoina anay. mahay? Ie, afa mahay dia antsoina zany anay raha vao misy resaka oaiaoaia zany mitranga any tanàna zany dia antsoina anay zany hoe le efa mahay mitana basy e! Mody. Aty am ka tonga ndray izany. Kay! Aa. Eh vaovao mahafaly izany ko! Tena tsara mihitsy Aza izany o ry. Aza o tonga hoe mba sendra nandalo hamangy an'izy mianaka ato kay moa zily efa ato ko! Ah efa ato ako sady any ampahambeo anle zavatra nentiko any dada i Kanory a! Fa misy inona koa ty neto zily? Mitondra mangahazo avy any miaramila zay ah! Mangahazo Mangahazo? miaramila aa! Ahoana koa zany? Io somary manga. Izay mba azo mba ilana le mangahazo maramila. Ary zay izy mba lasa mba mitsako mangahazo maramila de iny aloha somary henjakenjana fa lasa nifina maramila koa nifiny dada. Nga misy nify zany tsony ry zily a! Hay koa e! Efa lasa aby ny nifiko, efa ela no lasa ny nify. Eh, zany zany de amin'ny loha koa zany dada zany zany de aleo velao fetsika miaraka azy kely zany ka androany zany vombony eo ilay sy dada. Marina tokoa zany. Tena mahafinaritra aloha de aleo za dada no hamono an'le akoho a. Fa aleo nareo mianaka aloha resadresaka madinidinika eo fa za de. Aia zafikeliko aloha jereko kely. Eh, omeo azy eo zafiakeliny. Heno ary Zily. Eh prezida. Eh, tonga soa zany ianao aloha eto amin'ny tanàna indray. Vita ny tanàna foana zay aho zao zoko. Vita soamatsara ny tany? Vita tsara ny fanompoan-tanindrazana fa miatrika ny tena fiainana tanteraka sy ny asa tany zany zao. Aa. Ee, sady efa fotoana fambolena mihitsy izao. Lery koa zany nalahelo mihitsy aho satria le tanimbary iny zany hatrany naterako tany amin'ny fanompoan-tanindrazana zany aho tsy voakarakara nory zany le izy zany de ohatran'ny tena simba zany le izy de tena aleoko mifofotra mafy ato amin'ny fambolena aloha za zao. Kay ve? Ie. Voalohany aho prezida. Ny ahy manko tamin'izaho lesy teo zany de tsy mbola vita zany le copie an'le zanako zany. Ka mba heno resaka aho hoe misy faobe fanaovana copie ka sao de mba ianao no afaka mandray tanana zany amin'ny maha asile lehibe azy zany mba hiresahako anao an'izay. Ie, eo indrindra isika izao satria efa fotoana fikarakarana izao ny amin'ny copie-n'ny ankizy eto nefa nanomboka omaly. Dia soa anao izany fa tonga nilaza an'izay fa mbola misokatra izy amin'ity herinandro ity izany fa amin'ny zoma ny farany. Ka amin'ny maha asile maramila ahy moa za moa anie président zany raha mandalo ato tanàna za mba maka an'le anaran'ny ankizy sy ny daty nahaterahany zany. Eny zavatra ilana angamba de ny mombamomba an'le zaza zany aloha hoe oviana izy niteraka, mila declarena aty zay. Ka zay angaha fantatro zao raha tsy manatona an-dreniny. Iza moa ny anaran'le zanakao? Lahy kely moa? Lahy kely. Eh, hanao miaramila Rakotovao koa zay. Gilbert zany ny anarany, Rakotovao Gilbert. Kedala aloha tena, kôma atao kely koa le dala ka. Handimby an-drainy? Angambangamba mety hihoatra betsaka noho ny drainy aza izy aa. Ee. Dry. Haninona aty ary reto miaramila ray tôbila? Hanenjika dahalo ve sa Orzila, reny ny namanareo reny tonga dia atony e. Eny tokoa aho chef eh! Eny hoa prezida. Sady mivantana maka aty izy izany. Alà aloha avelako reo prezida fa alà aloha safy dia hody hanao io maimaika indray maika. Ka tsy hiandry an-dry zalahy izany e? Aa tena zalahy raha tadidio fa angamba hafa ny direction zalahy angamba fa za tonga dia ato tanàna aloha zany zay angamba aloha fa veloma anao prezida a! Eny ary e! Zay! Prezida! Prezida! Ie! Saika adiko fa raha ohatra ka mataho zalahy hoe hey Gilles dia hoe tsisy an'izany Gilles zany aty amin'ny tanàna hoe zay a! Ohatra. Fa nankaiza ianao ry Noro? Asa nanasa lamban-jaza any an-tsaha izy. Ehe, alà aloha aho zany haka aina kely ka. Dry, haka aina any ambany fandriana ve? Fa inona koa ty ataon'i Zila e? Ato ro mety amiko ato e. Dia zao a, asera misy mitandro eo zany ro mety ao hoe izy hoe. Andriakiako ô, fa inona ary ty ataonareo e? Ampidino tsara aloha lambam-pandriana io. Orzilia. Ah! Fa maninona ao ambany fandriana? Maka aina. Andriamanitra ô! Teneno ianao rehefa tonga eo a! Tena tsy azoko mihitsy ka. Mody ô! Mandroso ô! Ah, président ihany ka. Ah, ingahy Raprezy. Nga tsy eto ny tompon-trano? Tsisy ao izy fa ah. Hay, iny kay izy ka! Manahoana Président? Salama tsara Madame Manahoana Laure. tompoko? Ie. Fa ahoana? Ah tsy izany fa tonga tao aminay ireto tompon'andraikitra miaramila ireto dia mitady an'i Zily izy. Mitady an'i Zily? Hein. Maika be ve? Somary maimaika ihany ny ilanay azy. Hein. Fa ahoana? Tsy izany fa misy famoahana manamboninahitra izany manomboka rafakampitso e. Kanefa izy moa nandositra niala tany. Nisy fahadisoana be dia be nataon'i Zily izany dia ianao ny vadiny? Eny tompoko. Ein, nisy fahadisoana tena tsy azo noleferina kanefa moa. Izy izany lehilahy kanosa e! Tena kanosa sady malemilemy be mihitsy Zily. Izany e! Kanefa moa atao hoe azo atao hoe nahavita ihany izy na izany aza dia na dia nandositra aza izy izany dia nosokajiana ho isan'ny nahavita ny formation ihany dia hivoaka rafakapitso izay izany ny namany rehetra rehetra e! Dia izay no iantsoanay azy hoe mba ho isan'ny homena voninahitra koa izany Zily. Hay, ka zao mantsy, ohatran'ny lasa nandeha tao alohako izy, tsy fantako na ho any amin'ny président na Azafady e! na ho aiza nalehany teo. Azafady, mangina aloha, henoko aby le resakareo zany fa asa ato mampandrina ato aho zany satria manam-pilalava voalavo fa manendrika ny akohonay le zalahy ato de zay ny atao mampandrina mamoamoatra zay aho, henoko daholo le resaka, ie. Fa kay ve ianao tao ihany e? Hay ve zy, ahoana Zily e? Jery atrika! Ye chef! Fa inona no natao tany ambany fandriana tany ry Zily e? Nanapina lava voalavo chef! Ah, be voalavo be ato an-trano ato? Sady mihinana ny akoho kelintsika chef! Fantatro anie ny ataonao ry Zily e! Fa ahoana chef? Ka zao e! Hakanao izany izay. Vonona tsara a! Le le resaka hatreo ve zany zany no tena. Omena voninahitra amizay fa mba jery atrika tsara amizay fa tsy miforiporitra tsony e! Zay alefa lazaiko an'i Carlos mba avy eo ala sefo ka prezda io izy io tonga vavolombelon'ny bainga zany mivadika tsara. Ianao mampime indraindray ko. Zay zany fa nainga izay ry izy mianakavy a! De tsy fantatro raha afaka hiaraka aminy nareo mba hanatrika ny famoahana. Mba hoe tovaliko sefo a! Izay no Oviana moa ilay anontaniana izy? Afaka ampitso izany ilay izy. Dia amin'izany moa manao akanjo mihaja. Araka izay mba mety e! Hay. Eeh. Anaovy dolidoly izany ilay akanjo mihaja anao ireny aloha e! Satria hivoaka zily. Izay. Président ve ho any? Eny e, ho any aho fa handamina ny programme-ko aho dia tsy maintsy manatrika anao any. Za mihitsy mba lasa anao izany eto mason'ny sefo. Izy manko sefo ny tongotra tohatra niakarako tao zany aa la tonga lasa maramila zany de izy zay zany vao tena zily lehibe ndreo ry a. Re nareo teo. Zily Kaporaly. Ireo namelona ny tantara. Solofo, Naina, Hery, Caleb. Sahondra, Simonety, Hanitra ary Liliane.